Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RTT. Endrika roa. Hainonareo ny feon'i Lanto, Blandine, Yoly, Liva, miaraka amin'i Sinez, Arsène, Rakoto, Tovo ary Faly. Goavana koa ity vavahadin-drangy ity an! Iza ao e? Ahoana? Manahoana ianao? Saika hitady angaran-dry e! Tsy ao izy. Fa lasa aiza kay? Fa ataonao inona izay alehany e? Tsy ao izy dia ataovy ampy anao izay. Dia be marery ve aloha no ao e? Eh, ka raha za irery izao dia maninona ka? Mba te ho namany be manko. Sady miandry ny fahatongavan-dRandria koa. Azafady e. Ray be mandray dia tsy mila namana e. Ndray. Sady ray dadatoa Randria no andrasanao dia ralina izy vao tonga. Zay. Ndry! Fa inona koa ty mahatezitezitra anao e? Maninona ary no nankaratoka mafy io varavarana io? Tadiavin-dRandria aloha ianao e. Fa lasa aiza izy teo Rahely a? Efa aty aho e. Fa taiza izy e? Avy any amin'ny Neny Rasoa e. Ndry. Ary inona ity mahatezitezitra sy ohatran'ny mampilongolongo an'se sa nifamaly tamin'ny Ramatoa Rasoa? Hum, tsy Neny Rasoa no nifamaly tamiko fa le Ravaka an-drozy iny e. I Ravaka? Ino hoa? Fa inona ny famalisy taminy teo? Ary aiza izy e? Hein? Koa tsy ho any an-tranon-kavany any ve izy e? Raha tsy vetivety mihitsy aloha fa ho any aminy aho ka. Dia nirefatra ohatran'ny saka ry dadatoa marina. Hum. Hadinony hatramin'izay tokony hanontaniana anà. Tena mahafinaritra be mihitsy ato aminareo izany. Izany. Fa nahoana mantsy tsy niara-nisakafo tamintsika izy mianaka e? Samy milaza zao hoe samy mbola tsy te hisakafo izy ireo e. Tsy fantatro na marary na maninona ko. Fa te hanontany anao aho Randria hoe inona marina moa ny asa ataonao e? Mpanendafy ve? Satria nge hatramin'ny nahatongavako teto dia tsy mbola niasa aho e. Eny e, izay asanao mihitsy e. Eny ary e, henoy fa lazaiko anao. Mpanamory fiaramanidina no asako nandritry ny 10 taona. Mpanamory? Tsara kosa izany ko. Nijanona anefa ka nampianatra indray. Naninona indray no nijanona nefa asa tsara sy be karama anie izany e? Misy antony nijanonako e. Dia tsy azonao lazaina amiko ve? Mety ho azo lazaina ihany ka, saingy rehefa vadiko ianao vao hilaza azy aho. Ah, indray kosa e! Ianao kosa fetsifetsy ka. Fetsifetsy maninona? Fa nampianatra momba ny inona ary aloha ianao e? Betsaka ange ravaka ny zavatra nianarako tany an-dafy tany e. Saingy ny informatika no nampianariko tany rehefa tsy nanamory fiaramanidina intsony aho. Ianao izany mahay langue maromaro? Anaky telo monja ny langue haiko ka. Ary efa firenena maro no teteziko. Tsy nijanona tao amin'ny compagnie iray mantsy aho fa nivezivezy tetsy sy teroa e. Fanontaniana iray tsy dia mahasosotra loatra dia dia hono aloha e. Mandany vola fotsiny izany ny ataonao satria tsy miasa? Mba tsy hahalany ny volako fotsiny dia nanao an'io fambolena sy fiompiana io aho e. Sady fanomezana asa an'ireo sahirana ihany koa e. Mazava amiko. Inona no mazava? Ny momba rehetra ve? Ravaka. Fa mba afaka ny manantena tokoa aloha ve za amin'ilay resaka Andriamandiry e? Randria, aleo aloha za hieritreritra kely ka. Tsy efa ela be re izay e. Ary mba aiza ary aloha ry ray aman-dreninao e? Efa samy tsy intsony ireo ka. Olona niantra no nahatafita sy nandefa hianatra tany an-dafy e. Ravaka, hiditra ao an-trano amin'izay tsika sa hipetrapetraka eto an-jaridaina eto ihany? Aleo eto ihany ka. Eto nge mahazo rivodrivotra tsara e. Dia tena azonao antoka tokoa ve izay nolazainy rehetra, Inspektera ô? Tena tsoriko aminareo aloha fa tena tsy olon-dratsy Randria e. Izany an? Rehefa tena nohadihadiako sy notomoriko akaiky an, fa ireo olona mianaka miara-mipetraka aminy ireo no tena hafahafa amiko. Izany hoe i Bema sy i Helisoa reniny ve izany? Izay mihitsy e. Hatray. Fa inona no nataony e? Hitako tokoa aloha fa lasa miseho milay be ilay vokoka iny e. Miseho manindrinindry izany inspecteur iny ko. Ka andraso fa tsy maintsy fantatro ny anton'izany e. Izay aloha fa andeha ho an'andro zalahy e. Andao ary e. Dia ahoana izany Rabary e? Olo-marina hono ny Randriako. Ny inspecteur mihitsy no nivaky nilaza an'izany teo ko. Ka eo indrindra izao no tena manahirana Rakoto a. Manahirana ahoana e? Sarotra amintsika izany ny avy dia handroba azy amin'izao ko. Dia miandry izay andehanan'ireo polisy izany no hidirantsika an-tsehatra amin'ny fandrobana sa ahoana e? Izay no mety angamba e. Ohatran'ny mandre feo midobodoboka ange aho izany e. Dia efa feon'inona e, an? Andraso e. Tena ao am-bavahady mihitsy izany e. Bema, avy isy efa misy mandondona ao am-bavahady. Hum, iza koa ny olona hivoaka sy handondona amin'izao andro alina izao ry dadatoa Randria? Andao aloha jerena e. Ndao. Ndao ary ko. Fa, fa izy ity zaza mitomany ity? Eny fa maninona ndry a? Midira hoe aty an-trano. Aiza izy no mipetraka? Eny fa nisy naninona amin'ny tamin'ity andro alina ity ity zazavavy kely ity a? Aleo ajanona amin'izay fa ametrahana fanontaniana aminy e. Hita amin'izao fa zaza niharana herisetra io zazavavy kely io. Mampalahelo tokoa ity eziko. Ity re tsy anaovy ny pardesihako a. Mafana be iny. Jereo anie ity ndry fa mangovingovitra be mihitsy e. Ka maninona hoa raha omena sakafo izy e? Eh, izay tokoa. Dia avy eo ento matory eo aminao izy eh. Raha vitsy maraina manontany azy tsika. Loza ity marina. Fa maninona ary ity zaza ity e? Aa, aleo mihitsy antsoiko Randria ka. Randria, Randria! Andao fa midelira be ilay zaza e! Ary efa nitony izy fa ahoana no nataony teo? Mikitika mafy be mihitsy izy dia misarangodrangotra ny tanany. Tena nampiharana herisetra ity zaza ity. Efa mitony izy io ka matoria ianao e. Antsoy ihany aho rehefa misy zavatra mitranga. Eny ary e. Tena efa mody ny sasany maraina. Taraiky be koa izany fifohazako izany ko. Ndry. Ary toa efa taitra koa ndry. Andraso vetivety eo fa hanoko rano sakafontsika aho e. Hay, ndao ary raha hiaraka amiko ianao e. Hitandry, ato ny lakozia dia hanokana sosolo za. Aza matahotra fa ataoko betsaka ny kitoza endasina anio an, amin'izay ndry mihinana be dia be. Dia ity aloha ny ronono ndry sotroy. Za aloha manasa vilia vetivety. Ozy, fa lasa aiza ary izy teo? Ha? Nankaiza? Ary toa tiana ivelany eto ity ny akanjo nampanaoviko azy. Sa lasa miverina any ambony? Andraso aloha hoe hojereko. Hmm, tena tsy ato. Sao dia ao amin'ny WC? Ay, tena mety lasa any amin'ny WC kosa angamba ka. Tena tsy tany amin'ny WC. Fa lasa aiza ary? Ary sao dia nivoaka any an-tokotany? Ndraso iny. Ee, tsy misy n'iza n'iza. Lasa aiza ary ilay zazavavy kely teo? ahoana izy e? Ka sao dia mba tsy olona ary iny e? Aza dia mampihoron-koditra ahy eo ianao ry Bema. Marina izany ko. Dia ho niara-natory tamin'ny inona izany za alina e? Ha? Ka tsy nihevaheva ve ny fandehany tamin'izany nanaraka an'i Neny izany ka? Ha? Aiza moa ry Bema no hijereko an'izay fandehany any a? Fa inona moa ny akanjo nanaovany teo e? Fotsy lava? Any, ohatran'ny sarisary voninkazo mavokely ka. Aa, andao aloha jerena tsara ka ny ivelany any ka, sao lasa naka rivodrivotra any izy. Za koa aloha tsy hijanona re reto e, iza no mahita raha mipoitra tampoka eo izy? Dry, tena nisy feon'ankizy mitomany ny vavahady ao izany ka. Izany ve? Mhm, aleo hoe jerena. Fa maninona ianao? Efa eo ve mamanay? Mamanareo izy e. Olon-dRakoto a, avia aty nge ianao e. Ahoana izay inspecteur? Dry, ary toy ny fa haninona aty vao maraina? Mitady ny reniny hono izy ko. Zanak'i Ramose mpanampinay ange io inspecteur e. Fa maninona ianao no mitomany e? Midira aty aloha ndry e. Fa efa ao nga aloha izany reniny izany e? Aa, mbola tsy eo izy ka, mbola tsy eo. Fa nga tsy natory tao an-tranonareo ndry ka? Ie, nentin'i Randria natory tao an-tranona aho. Dia jereo anie ny akanjoko e. Ry lanitro, inona ity raha be eto amin'ny akanjon-dry ity? Midika izao fa naolana io zaza io. Tena lehilahy tsy vanona izay nanao an'izay. Dia ho sahan-dRandria ve ny nanolana anao e? Aoka izay ka, izao dia izao ihany dia hampiantso azy isika e. Tena tsy rariny mihitsy izao inspecteur ka. Tsy manaiky an'izao koa aloha izay e. Nahoana no potehina ny hoavin'ny zazakely sahala amin'izao? Tena ambodian'ny tafio-janak'ondry. Tena tsy hita mihitsy izy e. Nanjavona. Izy koa moa tsy fantatra na dia ny anarany aza. Dia inona no ataontsika e? Hum, tena tsy olona mihitsy iny e. Mino anah an'izany nareo. Tena mahavaky loha izao ka. Ory, misy mandondona eo amin'ny vavahady izany fa mba jereo e. Mhm, ka andao hiaraka ho any daholo ko. Toa tsy misy mamaly daholo na hatramin'ny filoham-pokontany aza. Mahazo toerana ianao ry Niarandia. Dia ary toa taiza ianao mahita an'i Nivo? Mazava. Inoana izany fa hibaboka avy hatrany ianao Randria a? Ny amin'inona moa tompoko no hibabohako? Tsy mazava amiko. Tsy vao teo ve ianao no taitra mafy raha vao nahatazana an'io zazavavy kely io e? Marina izany fa... Ela izany Randria a! Nivo a! Io marina ve no nanolana an-dry e? Eny tompoko, io mihitsy no nanolana ahy. Andriato! Fa loza inona ity lazain'ity kala kely ity e? Fa nanolana anao ahoana moa za akory ry kala kely? Tsy nanolana azy ve ianao fa hoe nifanarahanareo ilay izy Randria? Zaza tsy ampy taona anie io e! Dia io ve no nanaparanao ny filan-dratsinao e? Ndry, tena miondrika fotsiny dadatoa Randria. Tsy hitany intsony izay lazaina. Hum. Angamba tena poizina niditra tao an-tranonay ity zazavavy ity ka. Hum, ela izany re olona. Raha za aloha tsy hanaiky izao famotehana ny fiainan'ny zazavavy kely izao mihitsy ka. Aleo ampiakarina ny raharaha e. Na izaho koa aza dia mitovy hevitra amin'i Rakoto. Aleo ampakarina ee, amin'izay mba hahafay azy any aoriana. Ee, amin'izay izy mba tsy manimbanimba zaza tsy ampy taona intsony. Iangaviana izany ianao Randria a, tsy hialahala ao an-tranonao manomboka izao. Mahazo mandeha ianao. Misaotra tompoko. Dia amin'ny firy eo izany no hanatitra an'ireo taratasy ireo any an-drenivohitra ka? Ratoandro ihany ka. Eny e, tsy maninona fa ny fiarako no entintsika e. Lazao aho rehefa vonona ianao. Eny ary e. Dia tena ratsy saina mpanao ambadika ilay Randria ka. Dia tena hita raharaha izy mantsy ka. Sady za isany tsy manaiky mora io toe-javatra io na dia manaiky ary ireo fianakaviany ny amin'ny herisetra nihatra tamin'ny zaza. Aiza izay olona ô? Iza no tadiavinao? Ianao mihitsy. Azafady anie mba mivoaha aty aloha e. Dia izay no teny ramatoa kely Ravaka. Miandry anao izy ary io mitazana eo am-bavahady io izy e. Eny ary e, misaotra anao. Ie. Aleo fa hanatona eny ary aho e. Inona koa ary no tadiavany ahy e? Manahoana? Manahoana Ravaka? Ary toa tezitezitra amiko ange ianao izany e? F'inona no tadiavanao aho fa maika aho e? Mandrosoa aloha aty an-trano e. Efa nilaza aminao aho fa maika hoa eto any aho ka. Eny ary e. Saika mba hiangavy anao aho Ravaka haka avocat ho anà. Za mantsy tsy afaka mihetsika eto an-tanàna e. Haka avocat? Ravaka, mino ve ianao fa tena nanolana an'io zaza io tokoa aho? Raha afaka ny hihaino ahy vetivety ianao ny amin'ny nahatonga ahy ho taitra raha vao nahita azy dia holazaiko. Ento ary ianona e. Dia aiza io akanjo nampanaovinareo azy io ka? Asehoy jereko. Ao an-trano ao. Rahely a! Oh. Aiza le akanjo? Eo ambony seza io. Ity ravaka. Io le faritra raha izay efa maina be. Vao niditra teto ve izy dia efa nomena an'ity e? Eny tompoko satria tena hitako nangovitra be izy vao niditra teto dia nomeko an'iny. Dia nanaovany foana izy ity e? Nentiny natory ary tamin'izy nanjavona dia navelany teo ambony seza ny toerany. Raha nampoiziko izao ny vokatry ny nampidirako azy tato ravaka, tsy nampandroso azy teto mihitsy aho. Tsy izao ary e, ekeko ilay fiangavianao teo. Hiakatra any an-drenivohitra mantsy aho ratoandro e. Misaotra ravaka. Raso fa misy vola omeko anao e. Vola atao inona e? Rehefa avy eo aho vao mahafantatra ny vola ilain'ny avocat-ko. Anto saran-dalana fotsiny nge hoa e. Ny fiaran'i Dadatoa Rabary ange no andehananay e. Izay aloha fa handeha aho ka. Misaotra indrindra ary e. Ity ilay trano natorin'ny olona teo ka. Io fa mifono varavarambe. Tena mino aho fa izy irery no ato. Ny reniny mantsy mbola miasa any an-trano amiko. Avy dia sokafako ity rideau ity ka. Nivo. Taitra be ve ndry mahita ahy? Azafady fa tsy mahalala fomba akia za a. Tsy maninona ka. Fa maninona i Nivo no tsy mivoaka ny trano sa mbola marary? Ie, mbola tena maheno marary foana aho izao. Nivo a! Te hiresaka amin-dry aho ka aoka hilaza ny marina ndry satria raha mandainga ndry aho dia voasazy mafy mihitsy. Iza marina aloha no tena nanolana an-dry e? Ra, ra ndry. Nivo a! Aza mandainga hoa ndry, fantatro anie ny marina e! Marina? Fa nolazainy taminao koa ve? Ie, saingy ianao no tiako hilaza ny marina ko. Tsy Ranjifa Rakoto fa nasaina nandainga. Ry lanitro, Rakoto. Nanaiky aloha ianao sa noterena e? Tsy fantako izay resaka efa nataon'izy sy namanay tany fa tonga teto fotsiny izy sy ny rahalahiny nilaza tamiko hoe fa betsaka izay sy namanay hoe aolana ianao dia Randria izany iza manontany dia lazao foana hoe Randria no nanolana ahy. Za ary tsy mahafantatra ny dikan'izany hoe aolana izany akory. Rehefa avy niara-natory tamiko izy dia nilaza ny zavatra rehetra tokony sy zavatra izay hataoko. Mazava izao. Manomboka izao ry Nivo dia aza mandainga intsony fa mety hanimba ny fiainan'olona izany. Aza miteny na amin'iza na amin'iza koa ndry hoe niresaka isika. Izay an! Eny tompoko. Ka nanao ahoana ny dianareo tany ny inspecteur? Miandry ny valiny sisa isika e. Efa eo am-pelatanan'ny commissaire ny raharaha satria efa tonga ao izy ko. Tena tsara izany inspecteur. Ka ndao aloha hisakafo amin'izay sao mangatsiaka eo fa hiaraka aminareo hiambina koa manko raha alina e. Tsara kosa izany ko. Mila hamafisina mihitsy mantsy ny fiambenana. Tsara mihitsy. Izay fa handeha aloha aho e. Eny ary e. koa aty anaty ala aty an! He izany hoe aty anaty ala ko, aty anie no tena fonenany e! Fa matanjaka aloha ianao ity ramatoa kely mahavita tsy matory toy izao an! Ka tena tsy milamina anie ny tanàna ka tokony izay vonona hiambina lalàna vavy dia tsy azo sakanana e! Vehivavin'Arivo marina ka sahasaha fa raha ny zazavavy eto marina raha hisy ambiny eo. Hitanao ve ry avy atsinanana ry? Io, io tokoa. Tena le olona lava be mainty be marina. Mifitsaha daholo ry zareo a! Tsy mahita antsika mialoha io satria miamboho antsika e! Aleo aloha jerena izay ataony. Io fa hiditra ao anaty tanàna mihitsy izy ko. Mihamanatona. Dry. Ary toa mijanona sady miherikerika e. Toa vatany hoe ato tsika. Mihemora daholo e. Jereo nge fa mihenoheno ry izy e. Hitako tsara ny masony. Tena mazava be tokoa ka. Eny fa lasa miverina. Tena lasa nandositra. Tsy hamelako kosa aloha ty androany e. Eh, mijanona. Mijanona aho fa bato farafahany ty e. Tena mafy sofina be ka. Hitifitra an? Oay, tena tsy voa ny tongony marina. Tena efa zatra lalana be ty iziko. Aiza izao ty lalan-kely ty? Marina tsy tena lalam-baovao amiko mihitsy ty ka. Dry, lasa aiza ary izy teo e? Tratra ve? Ary mahay mihazakazaka be kay ianao a! Tena nanjavona teto le iziko. Harambato be nge io aloha io ry ravaka e! Andao hiverina ka! Izay tokoa ary ny atao e! Tena raikitra ny fifanjevoana ity marina. Io zalahy! Tonga dia petao ah! Aleo koa mba hiditra fa toa tsy resin'ireto polisy eto izany. Inona an'ity? Kay misy mamely tapaka izany. Kay! Ay kay kay kay! Aoka aloha! Tapaka ny tanako! Novelesin'ilay tsy matahotra ity mafy. Ah! Tena kely sisa mifanandrina amin'ireto namako ireto. Ary lavo daholo ny zalahy izany e. Hum, aleo rangahy mody mba mijirafy eto koa fa tena aiza tsony ny hiady eo. Oay, fa naninona daholo ty nareo e? Ah, inspecteur afaka. Soa fa tonga nareo. Tena nisy nanafika teto aho zay. Jereo fa ireo tsy tafatsangana ireo anie ny namanao rehetra marina. Dahalo ve sa? Ah, tsy dahalo inspecteur fa olona anankiray dia iray ihany. Olona iray? Ewa. Olona iray ve dia nanamotsina anareo efa ho 20 lahy? Tena matanjaka sy kinga amin'ny haiady le Karlava inspecteur. Nareo namanao aza anie tsy nahovoka azy e. Jereo fa tapaka mihitsy angamba ity tanako ity aloha inspecteur marina. Hum, andao aloha tsaboina ny maratra dia rehefa avy eo mazavazava ny andro manaiky isika fa misy zavatra tsy mampandry ny saiko mihitsy teo amin'ilay toerana nanjavonan'ilay olona lava be teo inspecteur marina. Tena mbola tsy nalehako mihitsy ity lalana ity ka. Izany ve inspecteur? Ka lalana tsy alehan'ny olona mihitsy kosa aloha ity e. Teto no nanjavona ilay olona. Tena harambato be makadiry tokoa io ambany io ka. Dia ho aiza izany ny lalany teo inspecteur aiza? Tena mahagaga marina Rakoto a. Ary sao dia mba tsy olona kosa izany nenjehanareo izany inspecteur a? Dia ho izany tokoa ve? Oay, jerenareo ity elanelana ity. Ie. Tena io, tena teo mihitsy ny sitrihany e. Oadray. Raha tsy mijery tsara tsy mahita an'io inspecteur a. Nisitrika an'io rirana teo izy izany e. Mazava fa teo mihitsy izy no nitsofoka e. Dia ahoana ny atao izany inspecteur Ravaka? Ireo namanao anefa toa maratra daholo ka. Eh, efa kely sisa dia hazava ity raharaha ity ka. Anio ihany dia tsy maintsy hiantso an'Andrenivohitra mihitsy aho hiantso namana ko. Tena efa ho hariva ihany ity ny andro. Mbola tsy tonga ihany nefa ireo hanampy anay. Tsy maintsy rahampitso ihany izany vao afaka hiverina eto amin'ity toerana ity zaiko. Fa raha vao milamina izao raharaha izao dia tsy maintsy hiditra any am-ponja ianao Rakoto satria nanolana zaza tsy ampy taona. Miala tsiny aminao aloha Rakoto satria nanaonao foana ianao ka tsy maintsy hizaka ny vokatr'izany aho. Joro a! Manahoana aloha ny any misy aminareo any e? Ny aty koa hatramin'izao milamina ka. Tonga dia mampandrinesa avy hatrany rehefa misy zavatra. Tsy azo atao intsony mantsy ny miady reriko. Amin'ny 11:30 alina izao. O ry zareo a! Aza dia varian-dresaka nareo fa hatongolan'ny tsara ny sofina rehefa miady toy izao e! Voay e! Dadatoa Rakoto, fa nisy inona e? Aa, azafady inspektera fa tena tsy mahita tory mihitsy ako. Henoko daholo manko ny resaka reto Ambavato dia nivoaka aho aloha ko. Milamina tsara aloha hatramin'izao e. Fa mandehana miditra fa mangatsiaka ianao ko. Eny ary inspektera, eny ary. Alou Joro, ahoana? Efa voadidinareo? Andraso ary fa ho avy izay e. Tena tsy mahita tory mihitsy aho hatramin'izao an. Nefa efa tsy manaintaina intsony koa ny tanako. Ndry, ary misy mandehandeha eo an-davarangana ao izany e. Dia ho ny inspecteur lavaka ve ny miakatra ao? Ny varavarana ao ambany aza efa nidikoko. Nefa dia tena feo grave mihitsy izany ko. Mety te hiambina manokana izy dia niakatra ao. Fantany mantsy fa tsy milamin-tsaina mihitsy aho. Hum. Ary misy fofon-javatra manitra be koa izany. Tena fofon-drano manitra. La, lavaka. Tena iny rojo tanana iny no mampatanjaka an'io. Raha tsy nahay niala aloha za dia tena tapa-tenda mihitsy e. Tena tsy olona io ka tsy mandeha hatramin'ny mihitsy ve ny balako? Aleo rangahy io masony mazava be io no tifiriko ah. Voa marina. Tena voa fa ny tsy pendrapendranako. Raha vao tadaboka amin'izay ry zalahy ah. Tena tao amin'ny masony vao resy ity olona hafahafa ity. Aza tonga dia manatona aloha fa sao mbola hamely eo io ko. Efa tsy mahavita inona intsony io e. Tsy misy hazavana intsony ireo masony. Tsy lova lampe de poche hoe e. Angalan'ity lojy vy ity. Voa tena miraikitra amin'ny tanany kay ilay izy ko. Ny rojo miahy hamatorana azy dia ndao tarihana ao an-tokotany be e. Alefa ry zalahy, mavesatra izy izany an! Andeha hijery izany olobe izany koa ve ianao? Ie, ary misavorovoro be izany olona izany an! Liam-baovao anie ny olona e! Iny Randria, Randria, manahoana? Ravaka, manahoana ianao? Fa inona izany eo izany e? Robot e! Robot? Hum, tratra mpiambina tamin'ny alina. Io izany no nampihorohoro ny mponina tetoko. Oay, ary tena lehibe tokoa ity izy a! Dia, dia atao ahoana izao io? Ho entina any Arivo e, aseho amin'ny manam-pahaizana amiko. Ary maninona io ratra amin'ny endrikao havanana io Ravaka? Voarangotr'ilay paiso maniry eo an-tokotanin-dry dadatoa Rakoto re e! Saika lasa lalina izy izany e! Any an-tranoko misy fanafody azo atao amin'io e! Tongava any rehefa avy eo. Ravaka! Ravaka! Avia anie ianao e! Ie, miala tsiny vetivety aho fa tsy ny dadatoanay e! Eny ary e! Ohatry ny miramirana amiko indray Ravaka. Nino an'ilay teniko ve izy hoe. Tsy nandolana an'ilay zazavavy kely aho. Fa ahoana ny fandehan-javatra rehetra e? Hazavao. Ka zao inspecteur e. Noheverim-bady moa fa niambina niaraka taminareo Rakoto e. Nefa gaga izy tamin'ny 6 ora mbola tsy niditry ny trano ihany izy. I Ranoro mpanampy koa nilaza fa nahatazana ny varavarana taty ambanin'ny voa. Nefa tsy mbola nisy nivoaka. Eny e, ka i Ranoro no mpamoha azy rehefa ao an-trano izy. Amin'ny 6 mantsy izy dia efa tonga eto. Dia ho lasa aiza ary izany dia Rakoto? Ka eo mihitsy no ohatran'ny mahalasa saina inspecteur e. Amin'izao tsy fahitana azy tampoka izao a. Andao ary hitady azy indray isika e. Aleo ary ny lehilahy eto an-tanàna no hiandry an'io robot io fa ianao sy izay filomenadahy no hitady azy any rehetra any e. Mba vahao re aho tompoko, vahao re. Ketsa mafy ny tenako e. Aza ampijaliana re aho tompoko fa mijaly e. Iza no heno izany tolokonao izany e? Tsy hangoraka anao raha izao olona manoloana anao izao e. Fa, fa inona re tompoko no nataoko anao dia ampijaliana toy izao aho e? Fa inona e? Na dia sakafo aza tsy hohaniko. Noana ve aho tompoko? Mba omeo sakafo e! Noana? Eny tompoko. Hatramin'izay naha-mpitsiramasinao izay ianao izao vao mba iharan'ny hanoanana izany ka mba zakao e! Mahatsiaro tokoa ve ianao Rakoto fa olona nanao ratsy e? Tsy tsy vanona anefa ianao amiko, ianareo mianakavy mihitsy. Mpangalatra, mpamono olona, be fialonana, mpanendrikendrika. Maro anie ny efa nitondra fahoriana tamin'ny nataonareo mianakavy e! Misy valiny anefa ny zava-drehetra. Azafady re tompoko ô, mba hamaho re ity zavatra migeja mafy ity fa tena manaintaina mafy e! Hay mahatsiaro manaintaina ihany ianao ary ireo mpivady tsy nanan-tsiny nogejainareo tambolotsy vy sy nitaraina nefa tsy nisy nihaino azy ireo. Ay, ndry, ary, ary toa lasa ilay olona teo. Ary, ary ohatry ny olona te hitomany izy teo. Fa izy iny e. Ary ho aiza ho aiza ary ireo polisy amin'izao. Za aty nefa mijaly mitaintaina mafy eto mihitsy. Ka nanao ahoana tany amin'ny nalehanareo tany ry Ngarabary a? Tena tsy any izy inspecteur a. Ny andro ty nefa alina ihany. Lasa aiza re Rakoto izay inspecteur? Za koa aza mba vaka ny saiko. Ary hono a, nanahoana koa ny dianareo teo? Tena gaga daholo izay dimy mianadara nahita lalan-kely manaraka ny sisin'ilay havoana be, 50 metatra eo ho eo. Dia nahita vavahady kely izay. Sarotra dia sarotra ny lalana satria tsy azo ivelarana fa tsy maintsy manaraka ny tamboho. Harambato makadiry mantsy no anoloanako. Dia niditra tao amin'ilay vavahady ve nareo? Mila miomana tsara vao miditra ao satria raha ny marina avy ao ilay robot no mivoakako. Amoron-tevana loatra koa ilay vavahady kely e. Tranon'iza tokoa re no reko hoe misy vavahady kely any amoron-tevana e? Efa reko izany fa toa tsy miverina ato an-tsaiko mihitsy e. Aleo hita eo e. Hiditra ao tsy ho ela isika fa andao aloha hiambina ka. Tena misy olona mitady hanapotika ny fiainanay mianakavy mihitsy ry Ravaka. Manitsa tsara aloha e. Ohatry ny mahita aloka manara-drindrina mantsy aho riko. Ka tsy ireo polisy namanao mamitsaka jororo ve io e? Ka mandeha io sa sady olona raiko? Eny marina. Io fa tazako tsara. Tena avy nangalatra io e. Jereo io zavatra tarihany io. Andraso aloha ilazako joro ka. Alou joro. Miakara moramora any atsinanana nareo fa misy olon-dratsy atsinanana any e. Efa hitan'i Fano sy Johary koa io. Ndreny izy roa. Ndao haingana Rabary fa efa raikitra ny ady a! Olona roa ve tena lavitra be dimy e? Jereo tsy atonga ihany laka. Aleo rangaha mivezivezy koa mitaka baikina. Sary sy mitodika. Iny anty. Tena voa tsaratsara Rabary marina. Aleo amin'izay aho hiditra ka. Reny fijoro a! Ravaka ataovy ianao! Tandremo fijoro a! Mitsaha tokoa marina joro. Tena eretako rangahy io a! Ya! Nefa voako. Ty koa mbola misy e! Voa tsaratsara izany. Mbola kato fotsiny ary io. Tena nitolefika marina. Tena miaiky aho fa tena matanjaka ianao inspecteur Ravaka. Lavinao ilay tsy valahara io. Ravaka! Ravaka! Jereo anie ity e! Ary toa olona ity nitaritarihany ity e! Jereo fa i Rakoto io e! Tsy vanona ialahy! Fa nankaiza izy teo? Fa nankaiza ahoana e? Toa tsy eo? Dia samy variana taty daholo ve isika dia navela teo izy e? Ka noverinay fatorana ange izy teo e! Vao Rakoto dia eto anatrano e! Ndao daholo ny sisa rehetra manaraka aloha ka. Fantatrao mihitsy ve ny toerana nisy anao e? Tena tsy fantatro mihitsy inspecteur. Efitra maizina be izay anie ny toerako e. Dia ohatran'ny nisy olona hafahafa izay niditra tao amiko. Ah, tsy fantatro hoe iza e, tena marina e. Efa teo an-tanànantsika izy vao votsotra. Eh? Ilazako vetivety aloha ianao fa andeha ho ary amin'ilay toerana izay e. Eny ary e. Tsy hitondra afa-tsy ireo polisy namako aho aloha. Eny ary inspecteur. Izaho koa aloha haka aina fa tena mbola reraka loatra ko. Ary efa misy tovolahy maromaro nasaiko hiambina anao re aho e. Misaotra betsaka inspecteur, misaotra e. Mitandrema tsara e. Soa fa kiraro misy kinifinify no nanaovantsika ka afaka mamikitra amin'ity lalana malama ity ko. Dia ahoana no atao fa tonga eto ambanin'ilay vavahady isika e? Mijoroa tsara aloha ianao fa hiakatra eo aminao hananika an'io tamboho io e. Tandremo ary a! Aza mihetsika fotsiny ianao e. Tsy misy hirika hamoahan'ity vavahady ity mihitsy mantsy raha tsy ao anatiny ao ko. Izay, tafainga soamatsara ihany ako. Azo mamely aloha izao ny tazako. Aleo hitsambikina amin'izay hamoha an'io vavahady io hidiran-dry zalahy e. Oh, tanàna be kay ny ahy tiako. Moramora amin'izay isika e. Io misy trano. Soa fa avy aty ambadiky ny trano aloha isika ko. Misy fofon-tsakafo manitra be izany. Mangina ry Joro a. Oadray. Ary ohatry ny ato amin'ilay tanànan-dRandria anie izay izany e. Tena izy tokoa ity ka. Re izao ilay zaridaina tsara tarehy. Randria izy izany? Ahoana koa ary izany e? Dia tena marina izany ireo ahy momba azy rehetra? Voaporofo eto izany. Aleo aloha mailo ihany fa tsy avy dia sosososoko. Tsy misy olona eto an-tokotany. Aleo tonga dia andondono am-baravarana e. Fa ahoana ity misososo ity fa angaha mivoha ny vavahady io e? Rehefa avy eo aza avy nanao izany e, fa hitady haingaran-dry izay. Olon-dratsy nareo e! Tsy manaiky an'izany izay. Aseho daholo ny karatsika ry zareo fa dia ho fantany tsika amin'izay a! Inona ny iraharaiko izay karatsareo any e? Ho toriana eny amin'ny polisy nareo zao dia zao e! Asa na tsy dia mahay mamaky teny ianao na ahoana fa polisy no efa manoloana anao. Te hihaona amin'i Randria izay. Po, polisy, polisy ahoana? Hein? Fa inona izao ry Bema? Ah, ireo olon-dratsy misandoka ho polisy ireo e! Tsy misandoka izay e! Io ny karatray. Tsy ho be resaka koa izay fa aiza Randria e? Ah. Mandrosoa ary nareo fa ho antsoiko izy e. Mialà ry Bema hidiran'ny olona. Aa, tsy misy mahazo miditra eto izany e. Manaporofo zavatra betsaka aminay izao fihetsiko izao ry Bema a. Ka miala tsiny izay, miala tsiny aminao mihitsy izay Joro. Oka re tompoko ô. Mialà re ry Bema a. Mikisaka izany ianao ery e. Zay, midira nareo fa hiantso azy any ambony aho e. Aleo miaraka any isika e. Nareo dimilahy mijanona eo amin'ny Bema eo. Tsy ato Randria fa lasa aiza e? Natory tao izy ka. Hum, be loatra ny cinéma ataonareo mianaka ka. Iza avy no matory ao amin'ireo efitrano katony ireo izao ka? Ato ny an'i Randria dia itsy ny anà, dia iry anankiray iry ny an'i Bema. Iry tsy misy matory. Sokafy io. Inona daholo ireo? Ordinateur be dia be. Hay ve misy an'izao ato e? Ordinateur. Toy ireny fanaraha-maso zavatra any ivelany ireny mihitsy. Miala tsiny aminareo aho fa manaraka daholo nareo e. Dia lasa nankaiza Randria? Polisy tokoa ry zareo ireto ka. Tena hitako tsara ny karatra. Fa inona anefa no itadiavany an'i Randria e? Dia ho sanatria ve olon-dratsy Randria e? Ohatran'ny hafahafa be mantsy ny endrik'ireto olona ireto ko. Inona koa ny fivorian'ireto olona ireto eto e? Ravaka, inona ny vaovao toa tafavoaka aty nareo? Mazava ny raharaha ry Rabary a. Fantatra ny olon-dratsy ankehitriny. Ah, izy mianaka ireo ve? Mpiray tsikombakomba aminy fotsiny ireo e. Fa nandositra ange ilay vositra e. Hitanao amin'izany hoa inspecteur Ravaka fa mitombona ny ahiahy rehetra. Izao e. Ho fatorantsika etsy akaikin'itsy olom-by itsy izy mianaka ireto. Namany koa mantsy io robot io e. Eo ry zareo niandry ny sefony-ko. Marina mihitsy izany e. Aleo fa tonga aleo. Fotsiny. Indrisy ry zanako. Natokana hijaly ve tsika ireto e? Neny a! Aza mitomany fa mankarary ny foko ange ny mahita anao ohatr'izao e. Zakaintsika ny fijaliana mianjady amintsika e. Izao vao miseho ny marina rehetra. Haingana ndry efa olon-dratsy tany misy azy tany. Tonga teto dia nahazo namana azy mianaka ireo. Dia izy mianaka indray no mamporisika an'i handroba anay mianaka azy. Marina mihitsy izany e. Ary eo no naka nahakely ny an-dRakoto. Ary inona izany teninareo izany ry Ngarabary a? Araka ny lazain'ireo polisy namako tokoa mantsy fa ao ambany ao amin'io tranon-dRandria io misy efitra iray tsy misy afa-tsy seza hazo iray sady maizina tsy misy jiro. Tao no nametrahana anao ry Ngarakoto a. Dia saika nitarihanao aiza ary ianao avy eo e? Ah, dia tsy fantatro mihitsy inspecteur. Mbola haiko manaintaina anie izany tenako izany nefa noho ireto olon-dratsy dratsy ireto dia tavarina teo am-pandriana ihany aho. Inona ary izany hitan'ny olona miala any mampihorohoro azy izany e, mampiorakoraka azy mafy izany? Il n'est pas verrouillé! Tena iny le tsy valala fa mipoitra ho azy. Fantany fa tratra ny namany mantsy a. Fa any tsara daholo ny pasinareo e. Tsy fantatra mihitsy mantsy ny ataon'izy tiako. Tena olona efa mpiady mihitsy izy ko. Izay no mbola eny an-kodiny eny ireo akanjo mainty nanaovany. Io fa mody mananga-tanana nenareo. Vao ireo olona ireo fa tsy misy ratsy nataony e. Teny elah! Elah nga mandidy e. Tsy fantatra elah nga fa inspecteur io manoloana an'lah io. Ah, efa fantatro alina izany e. Tamin'izay nifanandrina alina. Toa tsy taitra mihitsy anie ianao izany Randria e. Hay ianao mihitsy izany ilay nifanandrina tamiko alina. Ilay nitaritarika an-dRakoto. Inspecteur, indro atolotro anao ny tanako. Fatory fa vao Bema Israely. Mpiray tsikombakomba aminao ireo Randria ka tsy maintsy miara-migadra aminao ah. Tena manana endrika roa ianao. Amin'ny mazava mody tsara, dia amin'ny alina manao ratsy. Tena tsy nampoiziko. Tena mahery aloha ianao e. Nahay nanafina ny endrika ratsy tamin'ny endrika tsarako. Avelao ny reniko satria tsy mahalala n'inon'inona izy e. Avelao izy e. Mangirana ary ilay sampona ity a! Naninona re raha tsy nisy nisy ialahy ity e? Efa nataonao mihitsy ange izay tsy nisiako e! Nefa nisy ihany aho ary hilaza ny marina izay nafeninao amin'ny maha-raiko anao izany e! Adala io e! Adala io re olona! Teniteny foana io fa tsy. Ie, lazaina adala ve ny olona rehefa tsy manana? Mahantra? Ny ratsy nataonao no nahatonga an'io reniko nisitrika tao amin'ny trano bongo sisa navelan'ireo ray aman-dreninao e! Tsy te hilaza ny marina na tamin'iza izy fa niaro azy zanany sao dia ho soparanao indray Rakoto a! Izany e! Efa mivitsy io e! Tonga dia andao entina amin'ny fiara io ry inspecteur. Ah, mba mangataka minitra vitsy hitenenana ramatoa polisy a! Efa navelan'olon-tiana ihany aho. Tiako ho fantatry ny mponina eto Manina ny ratsy rehetra vitan'ireo fianakaviana ireo. Ho lazaiko ihany koa ny marina fa Ingahy Randrio anie dia zanaka Randrianjohary e! Olona nanana izy azy teto an-tanàna, tompon'io trano io toerana io. Izany. Randrianjohary ilay sakaizako fahiny ve? Nahatokana ny zanany ary efa tsy eo intsony. Betsaka tokoa nareo indrindra fa ireo olon-dehibe no nahafantatra tsara ny zavatra nataony tamin'izy ireo e. Mampalahelo tokoa ny nanjo azy mivady nefa. Tapahako ny teninao Andriamatoa Filoham-pokontany. Nefa ve dia hoe mpamosavy nahatratrarana ody roa gony tao amin'izy ireo? Teti-dratsin'ireo nitsangako ho fahavalon-dRadosiny anefa izany. Ireo be fialonana no namorika an'ireo olona tonga mangataka sakafo tao aminay. Dia nolazaina fa dada sy neny nanao an'izany. Nanomboka niahy ahy ny fokonolona satria efa be loatra ireo voavory ka avy dia nitarihan-dRakotomenakavy hisava ny tanànanay ka tamin'izany nahitana an'ireo ody tao an-jaridaina izay efa nisy nametraka tao. Nifatopatorana rojo vy avy eo dada sy neny ary nitaritarihany eran'ny tanàna ka natsipy tao amin'ny harambato. Nangirifiry sy nijaly ireo ray aman-dreniko nefa tsy nanao ratsy akory. Tsy nitsahatra nilaza tamiko ny zavatra rehetra izy ireo. Ny tena marina, 14 taona tamin'izany, ary efa nampitandremany tokoa satria misy olona mitady hanapotika anay. Porofo iray koa dia ny vavan'ny iray tamin'ireo olon-dratsy no niteny tamiko raha nanipy ahy tao amin'io harambato io izy, fa tao amin'ilay vavahady kely eo amoron-tevana no nanapazany ahy. Fongorina tanteraka ilay izy no tsy misy hikaraponanay amin'ireny e! Tanteraka ihany ny fanirianay. Anay ny fananan'ny lisany rehetra ny tia. Dibo-kafaliana loatra tamin'ny fikolabonana tamin'ireo harena tsy nisasarana tokoa ve ianao Rakoto ka dia tsy nifantoka tsara raha nanipy ahy tao amin'ny harambato? Natsipy tao amin'ny harambato koa ianao? Dia amin'ny fomba ahoana no nahavotra anao ka? Rehefa nitarihan-dry zareo eran'ny tanàna Dada sy Neny dia niomana ny handositra aho. Nanaovako maromaro ny akanjo sy ny patalohako mba hanasitrihako an'ireo vola raisako sy volamena tao an-trano. Soa fa efa voaafitry daholo ireo niditra Rakoto nandray ny vozon'akanjoko. Lehilahy matanjaka tokoa izy io tamin'ny fahatanorany. Mora taminy ny nitaritarika hatreo amin'ny vavahady kely. Soa fa tsy nalehan-tsaina ireo akanjoko nibotsimbotsina. Io koa no hitako fa tena nanavotra ahy satria nateviny ireo vola. Lalina izany Rakoto. Fotsy any aminareo mianakavy indray ity raharaha ity. Dia ahoana ny tohiny e? Nanipy Rakoto dia lasa e. Za kosa tafarina ka nandady moramora nanaraka ny sisiny andrefan'ny tanàna. Nihazo ny tany an-drenivohitra ny tetiko. Za moa tao an-drenivohitra no nianatra. Nanatona ilay mpampianatra anay no masaka tao an-tsaiko. Tsara vintana angamba, tsy fantatro. Fotoana fialan-tsasatra indrindra tamin'io. Niasa tany Frantsa mantsy ny vadin-dramose mpampianatra ka tonga haka an'ireo zanany ho any Frantsa izy. Dia niangaviako mafy izy mba hitondra akoho. Nanaiky izy rehefa niangavy azy koa ramose mpampianatra satria isan'ireo ankizy nahay ahy tao an-tsekoly. Fa ny zavatra tao an-tsaiko dia tsy maintsy hiverina eto Madagasikara ary tsy maintsy hiverina amin'ity tanàna mahanina ity mba hanafay an'ireo olona mpanambaka vahoaka, be fialonana, mpamono olona, mpangalatra. Efa taona maro no nikotrehako an'izao zavatra rehetra izao. Dia izay ny zava-misy fa mbola iangaviako ihany ny hamotsorana azy mianaka. Tsiry Johary a! Antsoiko amin'izany ny anaran'i Se satria izany no anaran'i Se tamin'ny fahazazana. Efa ela aho no nahafantatra ny zava-dratsy nataon-dry Rakoto ireo, saingy tsy niteny. Amiko a, na i Bema na ianao ry Tsihoary tsy meloka nareo. Alefaozy zareo Rakoto higadra. Eh, olo tsy vanona io Rakoto io. Isika rehetra dia samy nandre ny tantara teo e. Amiko aloha tsy meloka Randria. Ho sazy zolososona anefa ny hanjo anao Rakoto a. Ny faharoa dia ny nanolananao an'i Nivo kely zanak'i Ranoro mpiasanao. Tsy ho afa-maina kosa aloha ianao e. Ianao koa Ranoro tsy afa-maina satria niray tetika tamin-dRakoto. Tena olon-tsy marina mihitsy ka. Marina mafy. Miondrika sy tsy mahita ho lazaina intsony ve ianareo mianakavy e? Izao ihany dia niainga isika ho any amin'ny kaomisarià. Fa toa rojo vy izy sy Fitolahy e. Vao kosa izy mianaka. Misaotra betsaka tamin'ny nanampianao anay Randria. Johary mantsy e. Efa zatra loatra an'ilay Randria mihitsy ako. Randria Johary aka. Ianao ary no tena isaoranay Inspektera Ravaka. Raha tsy nanaiky hihaino anay sy Beno ianao dia tsy mbola azo ireny rehetra ireny. Na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy misy valiny foana ny ratsy natao e. Izany mihitsy. Izao migadra 10 taona Rakoto sy ireo rahalahiny satria samy nanao asa ratsy. Ary niverina tamin'ny tompony daholo ireo tany sy trano nobodoin-dry zareo ko. Ary lasa tsy daman'itsy intsony koa ireo vady aman-janany. Zara aza nisy nentina sisa ny fananany satria nanefana ny onitra navoakan'ny fitsarana. Saika mponina iray manontolo mihitsy ke no nitory azy mianakavy e. Aleo ihany manao tsara izany ka. Dia nisaotra fotsiny tokoa ve hono Ravaka no tena hoe nandehananao aty Mahanina? Ie, satria mendrika ny isaorana ianao ka. Lehilahy mahery fo mahavita manala ny olona amin'ny fahantrana e, ary mampanan-karena azy ireny. Mahery hoy ianao, nefa nalemy aho teo anatrehanao e. Tadidinao le ny fanandrianantsika? Tadidiko ka, fetsy ianao ka. Dia mody nanao voa foana ianao ko. Ka za nge tsy te handratra anao mihitsy. Za ihany no sahirana raha maninomaninona eo ianao. Zany a? Fa avadiko aloha ny resaka e. Mba ampianaro ahy ny fibaikoana an'ilay robot amin'ireo ordinateur anao ireo e. Tena manam-pahaizana tokoa ianao ity ry Johary a! Tany an-dafy no nentiko ny fitaovana fa taty Madagasikara tato an-trano no nanamboarako an'io robot io e. Izany hoe efa ratsofotsofoko fotsiny. Fa aleo indray aloha no hamadika ny resaka e. Ahoana ihany hoa ny valin'ilay resaka? Aleo kosa aloha tsy mbola androany e. Izao aho mantsy vao tena hifantoka amin'izany ko. Miandry foana aho e. Sa mbola mibahana ohatry anao hoe manan'endrika roa? Hein? Efa mazava tanteraka amiko ny marina momba anao e, fa mandrasa keliko. Ao, alefa! Atsipazo aty amin'ny zoky e! Opa! Iny ary e! Dia mba mitsangàna ry Billy a! Tsy lehilahy ange vao mitomany e! Hum, iny! Ndao enjehin'i Johnny iny fa lasany any ange ny baolina e! Ndao, ndao haingana! Heverin'i Bema fa efa olon-dehibe ohatr'azy mihitsy izy roalahy kely kambana ireo marina a! Ka i Billy sy John koa ange dia sady matanjaka kely no mahery setra nefa vao roa taona e! Ny fitiavany an'i Bema koa moa tena lalina ko! Elany ohatran'ny tsy teo ny nony raha vao mandre ny feon'i Bema fotsiny izy. Tafatafa am-behivavy a! Aleo koa mba handray anjara e! Mijery an'i Bema sy ry kambana eto re izay ry chérie a! Tena miraiki-po amin'i Bema ireo zanako ireo ka! Marina e! Zanak'ialahy irery nga? Zanatsika mantsy e! Anahoana re izy roalahy kely rehefa manambady Bema e? Izy ary nolazainy tamiko fa tsy hanambady mihitsy hono raha tsy efa lehibe Billy sy John-ko. Hum! F'efa masaka ve aloha ny sakafo nokarakarain'i Chérie tao e? Efa vonona ao akia Chérie a! Miandry an'ireo dimy mianaka sisa dia efa tonga dia mihinana tsika. Mbola tsy afaka foana ilay toetra maha polisy somary masiaka endrika sy fiteny anao na dia efa tsy polisy intsony aza ianao a! Fa masiaka kosa ve izany fiteniko izany e? Vazivazy izany Chérie a! Fa andao mitsangana hisambotra an'ireto sombinaintsika variana manao baolina ireto tsika. Ndao ary e! Aza tairina fa mandositra eo raha vao mahatazana antsika. Nifarana teo ary ilay tantara nosoratan'i Soza Marie Yolande. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Endrika roa.